Mitony ilo JT ary sy si izanam-pandarana ID Sport no arahantsika. Vaovao ara-panatanjahantena maro lafy no arahantsika eto anatin'ny des sports miaraka amin'ny andry lalaina Andriamasy Misa Razafin-jatovo isany izany ny taranja baolina kitra mahakasika ny vaovao farany amin'ny Barea sy ny momba ny Michel Platini ny eo ihany koa ny taranja kickboxing ary ny taranja rugby. Efa ilana rasana ny lisitra ireo andrafitra ny Barea any Madagasikara any amin'ny kanina 5 sy 4 arivo any Egypta. Na dia elany ny andrasana izany lisitra izany dia tsy nahitana fiovana firy tamin'ny ekipa izay efa narafitry Nicolas Dupuis tamin'ny fiandohan'ny herinandro lasa teo. Arak'izany sy mpiandry tsatokazo ry Ibrahima Dabo, ry Jean Dieudonné ary Melvin Adrien. Fodilarana kosa ry Pascal Razakanantenaina na Ibabasy avy eo amin'ny jeunesse Saint-Pierroise de la Réunion, ry Dimitri Kaloin, ry Jérémy Morel, ry Toavina Astina Rambelson, Romain Métanir, Thomas Fontaine, Jérôme Ambris, Mamnirina Gervais Randrianarsoa, Irakiraka, Marco ilay maharitra, Anise Andrianantenaina, Ibrahim Namada, Jean Rakotoarsoa, Lalaina Noenjanahary, Ryan Ravelson, ary aroasina Andriamanimanana na Idax. Loalarana Richard Carolus Andriamahitsinoro, Rifaneva Imandry Atsimo, Tsilavina Martin Rakotoarimalala na Injiva, Voavy Polan ry William Gros. Tsy isan'ireo andrafitra ny mpilalao any Egipta kosa i Fabien Boyer, milalao ao Grenoble, voatendry mpisolo toerana kosa na réserviste ny tenany. Amin'ny zoma faraiky amby roapolo ny volana jona no hanomboka ny kanina ary ny sabosy faharoa amby roapolo ny volana jona amin'ny raiky amby folo ora alina aty Madagasikara no hikatroka amin'ny Guinée Équatoriale ny Bare. Misy entina miatrika izany fifaninanana izany rahateo ireo lalao ara-piralahiana ny haonana tamin'ny Luxembourg, Kenya ary farany teo Mauritanie. Michel Platini a été placé en garde à vue à Paris. L'ancien patron de l'UEFA est interrogé par les enquêteurs de l'Office anticorruption de la police judiciaire. Cela concerne la Makasika ny fanomezana ny fampiantranona sy fikarakarana fetina izay tondakerantany ny taona 2020 ho avy izao any Qatar no tena antony lehibe natonga izany. Noahiana ho nisy kolikoly izany ka natonga fisiana fanadidiana voalohany ny taona 2020 makasika ny kolikoly, fikamanan'ny jiolahy ary trafic d'influence. Ankoatra Michel Platini dia voatonona tamin'ity raharaha ity koa ny anaran'i Claude Guillon, sekretera jeneral teo aloha teo anivon'ny fiadinan'ny repoblika frantsay izay izany voanto niatrika amin'ny fanidinan'ireo polisy frantsay ihany koa. Tontosany herinandro lasa teo tany amin'ny kianja munisipalin'ny Toamasina ireo lao miverina tao anatin'ny poule des As ho antso kazo divisionna faharoa elite. Raha tsy evina dia isan'ny niatrika izany ny kaosy fanalamanga, tikitra antsinanana, FC Vakinankaratra ary club Manara faritra Lanjirofo. Niankina betsaka tamin'ny vokatr'ireo lao roa tamin'ny andro farany vao fantatra ireo kipa roa tafita ao any amin'ny kazo division elite. Tsy ampiana tafakatra ny kaosy fa ny atsala roa no roa teo aminy sy ny tiakitra satria lavin'ny club Manara tamin'ny isatokana Rainwater ny FC Vakinankaratra. Voatra otom-pandakana ny kazo division faharoa elite izany ny tiakitra FC ary araka aminy ao anatin'ny kazo division elite ny club Manara. Ndro efa kalaza izay nizarana medaly sy amboara ary lelavola ka nampiadatra amin'ny farany izay niakatra ringy rehetra. Nisongada tamin'izany ireo mpiady niaro ny voninahitra ny section n'Antananarivo renivohitra izay nanombaka medaly volamena 20. Teo amin'ny sokady izany ireo ny tena nazoan'izy ireo medaly satria tafanika 8 izany ka 4 ho an'ny poussin, 8 ho an'ny cadet ary 8 ho an'ny junior. Roa kosa teo amin'ny sokady zokiny dia hitoky teo amin'ny sokady zilatsaka ny 7-15 kilao sy Jean-Claude, sokady zilatsaka ny 10 kilao. Naraka ny tany ivoriny vohitra ny section Navaradrano izay nahazo medaly volamena roa. Ny avy teknika dia iny efa napetraka ifoana fa tena hain'ny gasy ilay kickboxing. Eo izao misy ny membre anay vaovao vao mahita tena afa-po izy. Ny mpanohana koa efa misy nomosy tena ny afa-po ry zareo mahita ny kombat. Ireo rehetra nahazo medaly volamena izany no hiaro ny voninahitry ny ligna lamanga any amin'ny fiadina izay ho tompondaka nasionaly sokajy A atao an'ny Toamasina amin'ny volana desambra avy izao.
Farentaranja rugby, de tout ça, il y a tout l'an de la Satéo. Il y a l'effet de ton atni roi du quartier. C'est Fanan n'a pas un club en Fresantan Roman Zakaray. Ils ont l'an de la Samarfar n'a pas un faran. Tom Neft et Manzakaray s'était fanatias. Le target amnis à tout cana et n'amropoul d'yomropoul ni Dakar n'a l'an pilkil. Il y a mis à tirer avant la lao. Natunga et septembre qu'on est fan FTM, canat fouvad kawisa zizan, tenez nazav Israël. Rakam telpoul ou d'yomropoul ni Zafaran, tenem tableau. Les niveaux vont arapana tanzatena et dire à tiki raison ni huyano. Et fan reste comme un bon soulien si que ton atini actu te want smell a laf chan zenjin jayan kuni a fantanina na pitcheka taton atini huyano. Naf ni karazana soulka fanjacha met fata chan? Pétrole. Essence, comment guet? Essence, pétrole, gasoil. A pétrole, la te gaz, te inacum. Pétrole, te gasoil, la corte, me retaillande. Sul que fan pétrole, gaz. Autre gaz, a pétrole, sultan, Essence, gasoil, c'est un homme. Charbon, des quittés. Essence, pétrole, gasoil, c'est un homme. Ah oui, alcool. Gasoil, essence, des kérosène, pétrole. Les kérosènes, ça ne fait pas entier un avion. C'est un rôle de sultan. C'est une zone fatale. C'est un rôle où tu as un bolat simiasan, tu as un zoo, tu as un apoga bin marzar, tu as un varatan. Ah, tu as un siramam. Et tu as un zoo, tu as un fanzakan, tu as un blin afar, tu as un tikan, tu as un rôle. Somary ni la fanampanjavana ny fanontaniana izay napetraka satria solika fandrehitra ny fanontaniana izany hoe manodidina an'izay solika izay mihitsy inona ny solika fandrehitra misy moa izany ny valim-panontaniana narasana dia ny hoe gasoil ny lasantsy ny pétrole ary ny kérosène solika fandrehitra rehefa tsy na koa hoe solika mirehitra tsy mitovy satria misy ihany koa ny solika izay tsy mirehitra raha ohatra ka hidirana lalina izany safy hitantsika eto amin'ny logitia hatrany ny fanadiadiana sy ny fanazavana misimisy kokoa mikasika izay fandao hiditra ao anatin'ny insolite. Ny sabotsy lasa teo no nankalaza ny faina ambinimpolo taona nahaterahany ny filoham-pirenena sinoa GGPN ny araba azy manokana tamin'izany moa ny filoharosiana Vladimir Poutine fanomezana hafakely no natolo ny tia namany isan'ny tsinampoziny rehetra moa ny fanomezan'ny filoharosiana ice cream amin'ny marobe ho an'ny filoha sinoa GGPN taorana ny zary. Nankalaza ny fetin'ny fitsingerenan'ny taona nahaterahany niaraka tamin'ny filoha rosiana Vladimir Poutine ny filoha sinoa GGPN ny sabotsy lasa teo feno enina ambinimpolo taona mantsy ny tenany. Hafakely tsy toy ireny fanomezana fahita matetika ireny no nomeny ny filoha rosiana Vladimir Poutine ity namany ity satria dia ice cream marobe no nomeny azy ankoatra ity mofo mamy ity. Hitarak'izao fa mifanakaiky tokoa ireto filoham-panjakana ireto efa maromaro ihany izay ny oronatsary naneo izay fihinamanana izy ireo izay. Mankafy izany tokoa ny filoha sinoa soroan'ny firenena sinoa Xi Jinping izay nankalaza izay tsika taonany izay. Manana fotoanany isika hijery indray ny mety ho teosin'ny andro.
Finarina tontolo andro ho an'ny alarobia fa 5 ny volana jona hiendrika tahaka izao any faratrany, izany hoe ny faritry diana sy ny faritry sava no hojerevantsika isy ny orana vinavinaina rotsakorana vinavinaina amin'ireo faritry ireo ary andidina ny 20 hatramin'ny 13 degré ny maripana. Midina ao amin'ny ilan'ny andrefana isika izay somary fanimbiasan'ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny izay tontolo andro izay izany hoe Boeny, Sofia, Melaky, Betsiboka. Andidina ny 20 hatramin'ny 33 degré kosa ny maripana ambony indrindra izay ho hitantsika any amin'ireo faritra ireo. Any anaranjorofo raha ohatra mangoratsinanana dia hiandrasana izay rotsakorana izay ihany koa raha ho toka andidina ny 40 degré ny maripana ambany indrindra. Ao alaotra mangoro dia hananika ny 30 degré kosa izany ho an'ny analanjorofo ny maripana ambony indrindra. Ivadika ho an'ny eto ampovoantany isika izany hoe Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, Bongolava izay faritra ifandimbiasana rahona sy ny masoandro. I Bongolava ny sisany izay izany hoe Analamanga, Itasy ary Vakinakaratra dia andrasana orana ihany koa indrindra amin'iny 40 andro manakaiky ny takarivo iny. Andidina ny 6 degré ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra no hiatrehantsika izany ary ihany koa any amin'ny trany amin'ny 25 degré ihany kosa ny mercure any amin'ny faritry Bongolava. Voatany antsaingy any atsimotsimo indray kosa izany hoe Amoromamy, Matsiatrambony ary Iorombe izay andrasantsika rotsakorana ihany koa amin'ny ankapobeny. Andidina ny 20 degré ny maripana ambany indrindra ao Amoromamy no ahitana izany. Aty amin'ny ilany atsinanana indray kosa izany hoe atsimo atsinanana, Vatovavy-Fitovinany, atsimo atsinanana izay andrasantsika rotsakorana hatrany saingy andidina ny 20 hatramin'ny 25 degré eo izay maripana izay amin'ny ankapobeny. Ny amaranantsika azy dia ny ilany atsimo sy ny atsimo andrefana iny raha any androy no ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny dia hitovy amin'izay ihany koa ny any Menabe. Ny any atsimo andrefana kosa dia isy ny rotsakorana izay andrasana ary ny tahaka izay ihany koa ny any amin'iny faritra anosy iny. Ahidina hatrany amin'ny 30 degré kosa maripana ambany indrindra raha any atsimo andrefana ary mety hiakatra hatrany amin'ny 30 degré izany hatrany amin'ny faritry Menabe any. Amin'ny 6 mahery 20 minitra no hiposaka masoandro ary entika amin'ny 5 mahery 20 minitra. Tonga eto amin'ny famaranana ny fotoana isika ary isaoranay hatrany ianao tsy misaraka aminay eto amin'ny logité asainay indray ianao anaraka ireto horonantsary sy horonantsary mitohy ireto Riverdale izay saison 3 épisode 5 no rahantsika anatin'ity hoe Riverdale itya. Ny horonantsary manaraka an'izany dia ilay hoe Murder Mystery ary hoarahana amin'ilay hoe Catacombe izay ny endriky ny fandarana eto amin'ny Dreamine mifamotoana indray isika rahabitso eto amin'ny logité ko de veloma mandrafitafa tompo lasa tompo avy veloma tompoko. Gasy nanolotra ho anao teo bijouterie Santia mividy volamena. Merci toi amin'ilay neto avy vavany neto a ny ti vera narahinao teo ny logité niaraka tamin'ny Monto Plus. Monto Plus misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Sanifère, le meilleur. Les tsara indrindra, hatramizay ka hatramizao. Sokobis, nanolotra anao ny logité. Mogi! Simo. Mogul, c'est trop beau avec logité. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté logité. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité.